Angamba ny olo-pirenena manerana ny sindray amin'ny alalan'izao fandaharana olo-pirenena aho izao. Ny akonsetra ifampidinina ny ranon-tsenisy ny OIF tamin'ireo mpana politika natao omaly teny amin'ny foibe toerany seny alarobia no lefitry ny fandaharana amin'ny tian'io ity. Koa manasanao indray iaraka aminay hatramin'ny farany. Manomboka any amin'ny fitandrona ny fahadiovana sy ny fanatsarana ary indrindra ny fanamafisana ny kalitaon'ny lisam-pifidianana no atao raha tiana omby ny fifidianana iray. Amin'ny marara-pirenena ny raharaham-pifidianana dia milofo mafy amin'izany ezaka ataon'izany ny CENI mba ho fifidianana feno fahombiazana tanteraka sy antoka amin'ny fampandrosoana maharitra no isy eto amin'ny tany sy ny firenena. Isan'ny vaindohan-draharahan'ny CENI ny fampangaharahana ny zotram-pifidianana eo amin'ny fanatrarana hatrany ny lisitra mba hampandrosoantsika tsy ampiahiahina mandeha makany amin'ny fifidianana amin'ny 20 sy 20. Ny asa mafia ireo ratsamangaiky ny CENI tamin'ny fanavaozana isa-taona lasa teo, nanaja ireo toromarika voarakitra ao amin'ny 1920 sy ny manaraka ao amin'ny fehezan-dalàna misahana ny fifidianana ka nahatongavana amina vokatra azo lazaina ho tsara raha mikasika ny fitombon'ny isan'ny mpifidy. Tao aorianany 15 aprily lasa teo nandina tanteraka ny lisam-pifidianana ho fanajana ny 1930 ny fehezan-dalàna misahana ny fifidianana dia narafitra ny lisam-pifidianana ary naverina any amin'ny fokotany rehetra manerana ny Madagasikara mba hahafahan'ny mpifidy manamarika ny fahamarinana. Tombony lehibe amin'ny fanamafisana amin'ny fangaharan'ny fifidianana ny ezaka ataon'ny CENI amin'izao fotoana izao momba ny fanatsarana ny kalitaon'ny takela-piraketana ny lisitry ny fidy izao. Antenanay ihany koa fanafoana ny aiay rehetra eo amin'ny sampanao politika amin'izay mety hosoka rehetra hitranga manodidina izay lisam-pifidianana izay. Zava-dehibe tokoa ary tena atao hoe loharan'ny fangarahana sy ny fahatoniana eto amin'ny firenena zany ny fanatsarana sy fanavaozana io. Indrindra moa zany faravita somatsara hoe vita biometrika mba sehitra avoavo kokoa na ny fanaraha-maso amin'ny fotoana rehetra mamety azy satria ny biometrika moa dia efa na centre anankiray zany io amin'ny elektronika azy dia efa afaka manara-maso taona aiza na aiza misy azy zany afaka miditra amin'io tsisy ohatran'ilay biometrika ihany satria efa notovozoko hatramin'izay hoe raha vao feno 20 taona ny olona anankiray dia mahazo karakolondro biometrika dia efa any amin'ny fichier elektronika dia efa tonga dia efa any amin'ny lisam-pifidianana. Dikan'izay zany ho voafehy matomatotra sy akaiky kokoa zany ny lisam-pifidianana satria efa ho foana iny ho kely ny vola lany isaky ny fanavaozana hoe tsy mety tsisy tsony ny fanavaozana fa fanaraha-maso sisa zany amin'ilay hoe tapahafatesana atao hoe ahafahana mafen'ny 20 taona zany ilay azona kara-panondro zany efa ao anatin'ny lisitra ilay olona maivamaivana ny asa zany. Isan'ny nampiavaka ity setra ifampidininy natao omaly fa 10 ny volana oktobra tena foibe toerany seny alarobia ity ny fahatongavana sy ny fandraisan'ireo delegasion amin'ny vondrony iraisampirenena miteny amin'ny ampahany na manontolo ny teny frantsay izay fantatry ny be sy ny maro amin'ny hoe OIF izay nitariny Général Siaka Sangare ka nafahany rehetra ny fanakalo hevitra momba ny fametrahana amin'ny fitsipika ifampitondrana eo amin'ny sampanao politika io sy ny fanamafisana ny kalitaon'ny takela-piraketana mirakitra ny lisam-pifidianana mandritra ny zotram-pifidianana iray. Mifarana teo ny fandarantsika olo-pirenena ao amin'ny tiarivany alakamisy fa 20 ny volana oktobra 7 ity manasanao hatrany hitsidika ny page Facebook sy ny roiny CENI izay misoratra eo ambany. Veloma tonko.